Ety am-piandohana dia atolotray ho anareo tsirairay avy isan-tokantrano ny arahaba finaritra. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany ny arahantsika mijery. Ny front iray izay nandalo ato atsimon'ny Nosy mitomandavana aty amin'ny atsimon'ny ranomasimbe Indiana, fa andian-drahona matevina kosa no tao amin'ny faritry ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny, nitondra orana io tamin'ireny faritra iny. Raha nandrafitra ny toetr'andro androany aloha dia niakatra indray aloha ny tsindrin'ny atmosfera vokatry ny tosiky ny alizay avy any atsimo atsinanana mafy dia mafy. Ny mety ho toetr'andro izany vinavinaina ho amin'ny rahampitso dia hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritra Antalaha sy Sava ary Antalaha sy Analanjirofo ary ao Antsinanana. Andrahona be ny andro ny ilany atsinanana ny faritry ny afovoan-tany mipakatra aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Ho amin'ny faritra sisa dia hifandimby avokoa ny rahona sy masoandro, andrahona koa nefa ny andro aty amin'ny faritry Melaky sy Menabe. Raha ny tolakandro dia hitsoka mafy ny rivotra any amin'ny iray ampahatelony avaratry ny Nosy dia andrahona ny andro any ilany atsinanana iray manontolo iny, arahana orana manify any amin'ny faritra Analanjirofo sy Antsinanana. Amin'ny ilany andrefana kosa dia hifandimby ny rahona sy masoandro ary dia hisy ny orana tandrifin-drahona amin'ny fiafaran'ny takariva any amin'ny faritry Menabe iny. Raha ny maripana indray no jerentsika ao amin'ny rahampitso maraina dia somary hisy fidinany tanteraka raha oharina amin'ny androany ny maripana ao amin'ny rahampitso, fa dia 14 degré celsius ny mangatsiaka indrindra any Vakinankaratra ary 15 sy 16 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra manodidina amorontsiraka dia mahatratra 19 hatrany amin'ny 23 degré celsius ho amin'ny tapany atsimo ary 20 na 21 degré celsius eo amin'ny tapany avaratra. Ny maripana ny tolakandro dia efa somary tsy dia mafana firy raha oharina amin'ny androany ny rahampitso, izany hoe eo amin'ny 26 degré celsius, 25 degré celsius eo Antananarivo ary 24 degré celsius ho an'ny faritry Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra manodidina amorontsiraka moa dia hitantsika izay mafana indrindra 32 degré celsius any Analalava sy any amin'ny faritra any Maevatanàna any. Ny faritra manodidina amorontsiraka aty ilany atsinanana 26 degré celsius ohatra any Toamasina, 31 degré celsius any Antsiranana ary 29 degré celsius kosa ho an'ny faritanin'i Toliary. Raha ny nosy manodidina antsika indray aloha no jerena dia ny tanàna aloha no anombohantsika izany, any Paris sy Milan dia ho avy avokoa ny orana malefaka, izany hoe ho 9 ny na 7 degré celsius ny maripana ambany indrindra amin'izany. Any Johannesburg dia andrahona be ny andro ary any Nairobi hisy ny orana tandrifin-drahona malefaka, ao Bangkok koa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny nosy manodidina antsika indray dia any Maurice dia ho maina ny andro, any Comores hisy ny orana malefaka mety ho arahana kotroka ary any Seychelles dia hanorana ny andro, ao La Réunion kosa nefa dia ho maina ny andro. Dia hatreo indray no azonay natolotra anareo androany. Mametraka mandra-pihaona amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.